Asa iray mahavelona ny fanasana fiara. Raha ny mpianakaviana mivelona amin'izany Eli. Efa ho telo taona izao no nanaovany an'ity asa ity ary ity no entiny hamelomany vady aman-janany. Eto Antananarivo, faritra manodidina ny Betongolo no misy azy. Mahavita fiara 5 ka hatramin'ny 10 eo izy anatin'ny iray andro. Manodidina amin'ny 3,000 ka hatramin'ny 1,000 ariary ny anaovany izany arakaraka ny haben'ny fiara sasana. Ny natongavako teto amin'ny fanaovana lavage ity zany dia fonitra mbola tany am-pianarana dia niaraka tamina olona dia niala tamin'ny fianarako moa zany dia nanao akondro aloha zany aloha ny nataoko voalohany indrindra aloha mivarobarotra akondro. Dia avy mivarotra akondro zany dia andeha hoe dia hanao lavage ety ambony ety nisy namana anankiray izay teto nanao lavage teto efa maty moa izy. Dia izy ny tena nanisany tena nitondra anahy teto dia niakatra teto dia nanao lavage teto dia mbola tamin'izany ary mbola tsy dia mahay ninina mihitsy. Tena mbola tsy voaregleko mihitsy le satria za tsy ao anatin'ny saiko mihitsy aloha le hoe anisan'le izy zao fa any anatin'ny savony any any tena mahavoaregly anazy. Ambanay raha moa zany maka rano dia bidon 10 zay foana dia nifamezivezy eo zany mbola betsaka ihany kokoa mety mahatratrany amin'ny 9 any ny rano lany rehefa hoe tena misy ny asa. Dia any anatin'ny savony mihantoka ihany hoe savony reny misy anaky 5 ohatr'izany. Arakaraka izay tômôbila tonga zany hoe mavita 5 androany dia efa savony 5 zany dia efa 5,000 foana zany. Nametraka fatokisana aminy araka izany ireo tompony fiara. Porofon'izany avelan'izy ireo atsasakadiny na ora iray eo mihitsy ny fiarany ary ao aorian'izay vao miverina maka azy izy. Nahatonga ana ampiasan'ny Eli zany nisy fotoana nitondra moto dia maloto be io dia hoy izy tratraka andro any dia sasany le moto. Dia hitako hoe nadio le izy dia ranona tômôbily za après dia naketo aminazy foana. Izy ity moa zany rehefa hoe mahay manaja ny asanao ianao dia tsy maintsy misy mitady anao foana rehefa mahay manaja asa ianao. Ny olona koa mantsy matotonga hoe hanasa tômôbila zany dia mila hoe fadiovan'le fiara aloha. Dia misy aran'olona mafaly an'le olona zany manome vola anao satria madio le fiarany hoe afa-po zany le olona. Eto raha misy gaga moa mahita anao hoe anao ty raha sao dia mba manao fanafody ohatrohatr'izany satria izay olona rehetrarehetra miditra eto aloha dia zarery kosa aloha tena tadiavin'ny zareo Eli zao. Olona izy aloha mahafinaritra mahafa-po anaty daholo ny zavatra ataony hatreto. Tsy maraka indraindray Eli amin'ity asany ity. Misy ireo izay voatery miandry izay ahavitany satria milaza fa tsara fa vita raha any akafa. Miainga any an-tranony amin'ny 5 ora maraina izy ary tsy miala raha tsy amin'ny 9 ora hariva dia ohatr'izay foana ny andro-toko-piainany. Tsy nitaraina fa mbola nanana ny ampy foana raha ny fianakavian'i Eli. Manambady izy ary mananjanaka ihany koa. Manana ny ampy izy ireo ary mbola natafatsangana zavatra maro tamin'ity asa ity. Telo taona izay zao mivady. Izy dia mizaka tsara kosa mamelona anay ato. Izy miala maraina manomboka amin'ny 7 mody amin'ny 9. Izay aloha milamina sady velona tsara. Tsisy hoe mbola tsy nihinan-kanina izay tato fa nihinana foana. Raha mahita zao moa zany ohatr'izao aloha tsotsotra kely ohatr'izao aloha ny atantrany dia ireo tena ireo tsako miteny anareo ireo daholo zao voatsangako nandritra izay 3 taona izay. Ireo daholo zao voatsangako ireo. Maniry ny atafitany zanany izy ho lasa zandary satria tsy tiany intsony ny andalovany izy ireo amin'ny lalana izay efa nodiaviny. Fanirianay no avy dia voatra kokoa no izao fiainana izao. Mba hiakatrakatra kokoa. Reny eny amin'ireny total reny ohatra reny eny amin'ny station reny zao to dia milama be daholo dia anao mbola le tanana tsy maintsy mandeha foana fa ny reny le to dia efa le rano be mandeha dia mba re zao nitanjona aloha mba haniry an'ireny mihitsy. Na ny ariana any raha mety tsy hanao lavage tsony mety mba mampiasa an'izay mety ray andro any aloha satria le izy nahitana hoe mama aloha le izy nahitana hoe tsara. Misy zao ny olona hoe mieritreritra hoe ratsy le lavage na ohatrohatr'izany fa tsara io. Ny asa rehetrarehetra tsisy ratsy zany fa fahaizanao manaja an'io ihany no mahatsara an'io zavatra io. Tsy maintsy ezaka aloha zany atafita ny zanako ny tena ny ariana any satria ny lalana efa nidiaviko zany tsy tiako andalovan'ireo taranako ireo fa tsy maintsy ezaka zany mba hoe ampianatra an'ireo tsara kokoa mba hafahafa kokoa zany mba hoe mba mianatra izy mba hoe lasa zandarma ohatrohatr'izany mba faniriko amin'iry zareo satria raha ohatra ny lalana nandalovako zany dia tsy tiako raha ohatra hoe andalovana ny zanako aloha. Ny fiainana zany tsy mety aloha raha tsy apetsaka amin'Andriamanitra foana aloha naiza naiza aloha ny tany alehanao. Amin'ny olona miasa tena rehetrarehetra azakivy
satria misy ny asa tena misy io nde indraindray io tsisy de misy io de misy io apetrao amin'Andriamanitra foana zany ny fiainany manoran'ny ohatra hoe misy mba hoe olona mahita ihany zao teniko zao mantsy hoe namana mpanao lavazy de manaova asa tsara fotsiny de mba lasa tian'olona ianao rehefa manao asa tsara zany ianao de falon'olona manampy anao zay zany ny loha hevitrako farany